Atolotry ny Radio L'Ambassadeur ho anao izao alina izao. Verezam-bola. Ireto avy no hiangaly ny tantara, Hery, Tahiry, Eddy, Simonette, Eva ary Domoina. Zao ve vao tonga? Ka za mbola variana nijery an'le embouteillage be tary. Andre kaiky io! Embouteillage ve dia jerena eto ety apetraho eto iny arina iny. Tsy hoe embouteillage moa zany fa accident e. Hum! Mahita atao foana isan'andro isan'andro izao. Azo daholo le entana. Ka andraso aloha tantaraiko anao fa le olona anie avy dia potsika e. Misy foana ny accident isan'andro fa tsy hijery an'izany ny atao raharaha aty e. Tsy ary mbola nahita ohatr'izay aloha madama kely a. Dia nanao inona izany izao? Namonjy olona? Inona moa vitako eo fa mijery ako. Hitanao tsisy ninininona fa tara fotsiny ny sakafo, tara ny fotoana mandeha. Fa le tongolo gasy efa voavovy aza ataoko adinoko e. Jereo, isan'andro isan'andro rangahy tsy maintsy manondrana foana ato a! Tena azafady madama kely fa amin'ny manaraka avy dia vidiko Soratra maraina. mivandravandra be efa listeko io dia mbola tsy hita ihany. Ka efa hoe variana kely aho a. Hum, amin'ny manaraka tena andraisako fepetra izao an. Andana tonga dia atengeno ny vary, andro efa firy izao? Ataoko rice cooker io dia vetivety kely. Rice cooker an'inona? Volan-driaka no miala amin'io? Daladala! Efa nividy charbon kely aho izay mihitsy nividanako an'io, tonga dia mandrehatra afo izao dia izao. Zany ve aho tsy ho noana be? Rice cooker, rice cooker. Nga madama kely tsy hoe noana indray koa e? Aza be fanontaniana intsony aho fa ndany za mbola manao zavatra dia aza manakorontana. Eny ary e. Eh, eto ety kely aloha iny bazary iny jereko an'ilay laoka. Eh. Aiza? Io e. Ity ilay ravina. Inona ity? Ravi-mangazoko. Andre kaiky io. Fa maninona ilay re tsy raha manontany rehefa tsy mahay a? Taoko ozy madama kely hoe ravin. Ravin'inona io? Ravitotoko. Ravitoto io? Eny re. Tena olona tsy mahay n'inon'inona mihitsy ny tony. Inona maha ravitoto an'io? Ndana ary andrahoy io. Kotako totony! Iza ny hitoto an'io e? Androko ty koa any, taoko ao misy mixeur e! Mixeur mixeur an'inona? Fitotoana an'izany angaha io? Tadiavina ampiasaina daholo izao zavatra rehetra rehetra izao noho ny hakamoana. Ary izaho tsy ilaiko ataon'ity ndrokondroko izany a! Roasiko tato fa tsy mahalala fomba. Azafady ary madama kely ko. Mandreraka. Taoko antsika mitovy ihany. Mitovy ihany inona e? Aza efa niteraka roa fa anao mbola tsy Andeha niteraka. taingeno any io tonga dia io henakisoa io fotsiny andrahoina. Dia tsara asiana ilay ravitoto indray ve? Zay fotsiny. Ah, dreraka. Raivo a! Raivo! Ahoana madama? Avia aty. Ary kay ve madama ato e? Fa nisy olona tonga teo? Ie. Dia ahoana hozy izy ianao? Ko izy hoa tsara eo fa lasa niasa. Tsy ao ahoana? Ko avy nahalala fa ny fieritreretako anao izao dia efa any am-piasana. Toa ny tena o-, ny tomobilako ao an-tokotany ao ko any am-piasana ahoana e? Ko sao dia hoe nandeha tongotra? Mila mieritreritra tsara Raivo a! Miasa ny atao ato dia miasa atao tsara. Kotoko aho efa niasa e! Kitotoa daholo ny zavatra ato. Ato aho lazaina tsy ato. Ny asa rehetra tsisy manjary. Tsy azoko koa an'izay mahatezitra an'i madama kely amin'izany. Ka le olona tonga hitady an'ahy za ato miandry an'le olona lazainareo tsy ato. Ahy zany tokony hividananao telephone raha zany. Za aza niniana a! Ko inona ary zao ny fahadisoako amin'izay? Naninona raha nijery hoe ato aho sa tsy ato? Ka nieritreritrako aho hoe tsary ao. Izay le mieritreritra kely ny eritreritro izay foana no ataonao ato. Enao nge ato mpiasa fa tsy hoe izay lohanao ny ataonao e! Ka le izy koa madama kely ohatran'ny lehilahy tsary dia fahitako firy. Jereo nge izany e! Mila fahitanao izany le olona vao ampidirinao. Sady le izy mitondra tômôbila ngeza be ireny. Sady le fitaratran'ilay tômôbila aza mainty be. Hum, mandreraka. Mankaleo be na mijery anao ary. Dia tokony hoe nampidiriko ve izany? Fa tokony atao inona indray? Mahatahotra aho ko. Ataovy miverina farany ange izay e, hahita anà ianao. Azafady ary e! Fady fady foana. Zao simba fotsiny ny rendez-vous an'olona. Eh, ary avia aloha aty. Ie. Efa impiry aho moa miteny hoe mba manaova madio ato an-trano ato, jereo ange ny tongotra e! Koa ataoko avy eny an-tokotany? Mipingipingy foana mampiasa mixeur e, rice cooker, zavatra ao amin'ny douche ao koa mba ianaro mampiasa anazy. Ka vao ianao ihany aza ve madama kely niteny ahy hoe aia be kitikitikako. Tsisy an'izany, efa misy douche manokana ho anao an, dia ampiasao tsara antsakany sy andavany. Manaova madio tsara, olona manan-kaja sy olona manam-boninahitra daholo ny mandalo eto. Tsy mila olona voretra aho. Ah, nefa mba madio ihany. Zay fotsiny e! Diovy tsara io, dia esory ireny hoho ireny. Jereo ange mahatsiravina. Ah, tsa manana an'ilay fanalana hoho madama a. Misy ao, efa ao mido-, zay ilay tsy mitsidika mihitsy, misy ao. Ao daholo ny zava-drehetra, ny volo, bangoy tsara, asio menaka. Eny ary ko. Sahondrahondra ohatran'ny inona. Zao dia zao zany? Ka oviana indray? Dia mitohy izay an! Isa-maraina. Dia rehefa hariva alohan'ny hatory, miditra douche. Tsy mila olona voretra ato. Eny ary. Fa taiza ndry ireo algata omaly e? Azafady lesy fa tena sendra an'izay olona tsy mahay ninininona. Fa ahoana e? Za nge ka tato an-trano foana e. Tsy tato ozy ianao ozy ilay mpanampy nareo iny ko. K'efa hoe zaniko, tato aho fa izy no tonga dia naminavina tany hoe tsy ato hono aho fa efa lasa. Dia amin'io an, antsoina ny telefaonina, mipoapoaka fotsiny tsy fantatra hoe maninona. Hum, Tsy azo antso mihitsy ndry. Velona foana ny telefaoniko fa mety réseau angamba izany fa tato ho ato koa ilay réseau manondrana. Dia izay mihitsy no tenin'ilay ankizivavy iny hoe tsy ao ianao. Vao nibedesiko mihitsy fa mandreraka be, tsy mijery fa tonga dia izay tiany atao fotsiny ny ataony ato. Nikatokatoka ndry hitako eo an-tokotany eo fa mahagaga anah hoe lasa nandeha marche à pied nankaiza ary ve sa nandeha bus sa naninona? Tato foana aho e, tato amin'ny chambre-ko tato aho. Tena raha izany famaizako tamin'ny maly izany an! Zao zao misy vola very noho ny aminao. Fa ahoana? Ka le commande e! Miandry ny vato avy any amin-dry nefa avy eo tsy hita akory hoe ahoana ny fandehany. Dia amin'io ndry a, tsy mba miala tsiny fa miandry aho ho tonga aty vao manao excuse. Tena azafady re a! Za koa nieritreritra hoe ho tafihaona tsika omaly nefa kay tsy tafihaona mihitsy. Zao zao le sinoa tezitra be satria tokony omaly hariva ihany dia efa tonga dia nampidirina tany amin'ny depot any le vato. Ndry tsy hita hoe ahoana. Zany ve? Zao zaho tonga aty zao dia ahoana? Mbola dispo? Afaka foana ka! Dia ny fomba hi-contacter-ko an'ilay sinoa indray hoe mbola afaka mandray an'ilay izy ve izy sa ahoana? Zay zao ny olanako eto. Mba ataovy any aloha izay négoce afaka atao e! Tokony tsy mbola tandrevaka ohatr'izany intsony ndry amin'ny manaraka fa tena hitany anie e! Ao fa tena handray andraikitra mihitsy aho ato ho ato fa tsy hitehatra amin'iny intsony. Sady izao anie ry Olga e! Raha misy entana midofotra, tsy izaho irery no perte fa tsika sy ndry miaraka. Izay indrindra. Nefa le zavatra zavatra amina million maro fa tsy hoe zavatra kely vitsivitsy ery amle zavatra top mihitsy koa nefany. Humm le tary amle karana aloha efa raikitra. Tsara kosa izany ko. Fa le prix oa tokony mba augmentena kely fa hitanao efa mihasarotra zao ny carrière, ny orana efa hitanao efa miha ritra de tsy miakatra ny vato a, ny frais sy ny déplacement koa iaraha mahita fa misondrotra daholo. Manahoana ramose? Inona ny aleha aty? Manahoana e? Saika hanontany aho madama kely hoe alefa amin'izay ve izany ilay fanafody gadradraka sa manakory? Lasa ity mandeha any, mandreraka. Andro alina fanaovana izany. Ka ianao niteny tamiko hoe maika be ilay izy atao amin'ny chambre anao. Efa hoe andana mandeha rehefa teneniko foana rehefa misy olona tsy manelingelina. Tsy ataoko aloha za a. Ajanony aloha. Mba manontany kosa anie izy hoe. Tena miala tsiny ry Alex fa sendra an'izay olona tsy mahay ninininona mihitsy sady mahamenatra. Mba fanontaniana ny azy ve dia ndry koa anie dia diso masiaka loatra. Izany ve dia atao amin'ity andro atoandro be nanahary ity? Ka tsy fahafantarany e! Nga moa ireny misy zavatra hay tsy ianarana izany fa mety mba tsy azony ilay izy. Ka iny ihany ange ilay nandefa anao nody e! Ie, tadidiko tsara izy. Votsotra mihitsy ny zavatra tokony atao. Ie, tapaka ilay resaka ntsika sy ndry teo fa saika nanontany hoe inona moa izany ilay vato le ho an'ilay karana izay e? Ah, quartz rose. Ahoana ilay premier soin ilay tsara? Ilay amin'ilay ilain-dry zareo mihitsy e? Efa nisy échantillon nalefan'ilay any amin'ny carrière? Efa nisy fa ny prix comme d'hab. Ah, tokony augmenter-na kely aloha ilay prix fa tsy mety e. Ka ny amin'iny aloha efa vita fa ny amin'ny manaraka izany tsy afaka hampiakatra prix mihitsy amin'izao. Zany e? Efa raikitra hoa, efa vita resaka mihitsiny. Ya, fa. Mandefa paiement zareo après 4 jours. Manina moa, ndry ve hivoaka kely any raha ohatra ka hiaraka kely any amin'ny restaurant sa misy zavatra atao? Aleo hisolo akanjo kely ary aho dia handeha e. Ay, andrasako any amin'ny tôbila a? Ok. Ndeha hampirimpirina ato an-tranon'i madama kely aloha fa tsy tonga eo indray iny dia mimenomenona. Madio tsara ery nefa ato izany. Tsy hitako izay hoe hampirima. Manja ery koa tony sarin-dry madama kely tony izany ka. Ary izy io ve hoa izany dia tsaha misy maka vady sa hoe? Sa tsy te hanambady mihitsy? Nefa dia olona sady bikàna no tsara tarehy. Reny ve raha manao an'ilay fifaninanana hatsarana tony tsy dia azon'ny vola be mahitsy? Avy izany izao raha misava an'ity armoire madama kely ity dia manota. Amiko tsy maintsy ampirina ny akanjo ihany ko. Handray izany akanjo. Tsara ery izy izany ka. Ity izao mety be amiko ity. Nefa an'ity dia tsara anaovan'ny firy koa re. Ity iray ity izany aza ohatran'ny mbola misy an'le taratasy kely. Marina ity raha mba nividiana teto Madagasikara. Tsara tarehy ery. Ndeha ohariko aloha nama ty a. Marina mafy e. Nao mahitsy aloha ohariko fa nay toko tsy mifankay e. Oadray marina izany hatsarako e. Ary kay ahy ty mbô tsara ihany ko. Ah! Raso hoe hiodikavia dia hiodikavanana. Andre kaky ianao. Ndeha asiako kely an'itsy avo tsinginy itsy aloha. Adama zany ohatran'ny kely tongotrako. Tsaha nety tafiditra aty. Aloha ataoko an'le raha itsy mamirapiratra itsy. Ha! Ary toa avoavo be ery aho zany. Ary kay tony lasa mahavo be zany. Aleo aloha asiako an'le solomason'i madama mihitsy fa io koa fanaovana. Andre kaky ianao. Ary kay aho saika vazaha ihany zany ko. Manja koa any aho zany. Maty aho fa ohatran'ny misy tôbila ary any am-bavahady zany. Ratsy koa jereko. Maty aho fa madama kely iny. Ahoana re zany no ataoko e? Ty kiraro ty vy voalako vetivety eto ko no nampiditra an'ity aza nanahirana ahy. Shhh. He he, tsa mety miala tiako. Zay fa! Oh zava-zay miakatra zay izy marina. Zay dia efa tsa mety tsony fa dia efa hiandry eto zany. Odry! F'inona ny ataon'ity ato? Ah, Andrekiko ary akanjoko daholo kiraroko. Ary nga anao miverina sahady? Fanontaniako valiana. Fa maninona koa madama no nody sahady? Esory iny haingankaingana, esory iny! Tena tsy mahalala fomba. Le kiraro aza efa nasoriko tsa netiko. Drekeko, tena Ampio kely aloha manala an'ity fa Jereo ange, tery. ah, eso, raha simba io an! Ka le izy hoa tery be. Ah, drekeko, jereo ange ity solomaso be e! Hono madama kely mba ampio aho fa ohatran'ny efa manaikitra ary izy izany. Ongotana ohatr'izao io ao. Shh. Da apetrao etsy iny solomasoko iny. Hay moa ty izany nahatonga le izy maizina teo kay. Inona ny hitsetsetsohana amin'ny zavatra tsy hay? Ao nazava tsara efa hitako. Sady tsy mahalala fomba izao Raivo an. Azafady madama fa ataoko tsary nangalatra n'inon'inona. Tsy nangalatra fa tsy fahalalam-pomba miditra ato an'efitro ato. Manadio ny ataonao ato. Ah koa tsy nanam-po e madama kely hiverina ko. Ataovy fa mbola ho azeran'ireo kiraro ireo he! Aloha dia tsa aty antonika. Marina mafy aho raha mba hanao an'itony. Fa inona aloha izany no nampiverina anao vetivety teo e? Inona no idiranao amin'izany? Ianao indray ity be fanontaniana. Aiza ny telefaoniko teo fa adinoko. Angaha mahita an'izany Mety ity io, io akaikin'ny ondana io. Aloha mba vohay kely ilay fermeture madama fa tsa mety any. Hum, za maika, maika hamonjy zavatra aho, esory tsy maintsy atao afaka io an, de ataovy madio tsara ato an'efitra ato. Ahoana ihany ny volako? Tena tsy manaiky intsony aho an! Ihany e, efa mba miezaka manao izay azoko atao anie aho madama e! Fa hainao fa le sera misy perte dia Mifampiditra amin'ireny ilay volanao. Tsy te hahalala an'izany aho fa avereno fotsiny ny volako. Omeo ny volako fa tsy hoe avereno manko. Ka za anie tsy hoe tsy hamerina an'ilay izy fa mba mangataka fotoana lavalava kely e. Ilay izy koa tsy vola kely fa un milliard mahery tsy hitako anatin'ny fotoana fohy izany. Ka izay indrindra manko. Ianao ohatran'ny mivazivazy fiainana ko. Mba mifona re madama. Omeo fotoana kely aho fa ho verseko daholo ny volanao. Oviana izay fotoana izay? Mba omeo 3 volana. An! Azafady a! Trois mois re tompoko ô. Iza niandry anao trois mois? Vola miodina. Vola ilaina. Vola amina milliard anie vola vola lalaovintsika e! Fa tsy hoe amina million. Toa ohatry ny vazivazy loatra ianao tiako. Hatramin'izay aho tsy mivazivazy fa ty tena ireny midofotra resaka niakatra fitsarana sy ny karazany ireny. Eny anie madama ataoko hoe mba mba manome tsiny kely anao ihany ngamba aho e. Tsy te hahalala an'izany aho Alex a! Vola tonga eto am-pelatanako no ilaiko. Ka ianao tsy mba mena anah. Ireny anie afera niraisantsika nefa dia za irery no narianareo tany amin'ny judiciaire sy ny karazany tany e. Ka ianao no mitonantonanako. Ka raha ny tokony ho izy tokony tsika mpiara-maombona ato dia tokony hoe raha mba misy erreur kely anie aho dia mba tokony mba manampy Ianao no tsy nahavita afera rangaha ty a! Zay niezaka daholo nanao ny nataonay, matoa anay votsotra dia ana fa ianao no taraikiraiky tao. Ka raha mba niaraka taminay tamin'ilay camion anie madama mba tsy voasakana e! Ianao tonga dia lasa aloha dia zay taraiky fa tokony mba narahanao avy aorina ihany zay. Zao fotsiny teneniko anao fa aza be resaka eo, omeko herinandro ianao a! Niverenan'izay vola izay eto am-pelatanako. Fa raha tsy izay a, hitanao tsara angamba ny fitaovam-piadiana ao ambony ao fa iray minitra dia tapitra ny ainao. Mifona re aho madama, mbola madinika ihany kane e. Ah, tsy te hahalala an'izany aho e. Dia ho vitanao koa ve ny elemena ohatran'ny ohatran'ry Kotobe sy ny karazany ireny? Oadray. Avereno fotsiny ilay vola dia milamina tsika. Madama, dia ho sahanao ve ny haningotra ny aiko koa e? Dia ze enao Mba fona madama mandalo kenatrehanao tena tsy vitako le herinandro fa mba 2 volana farafaharatsiny mba. 2 volana zany rangaha ty mbola lavitra be a! Tena fona re tompoko ô, fona tena. Tena tsisy fifonana zany loha. Mba na, mba nanome tombontsoa anareo ihany anie hatramin'izay e. Mba zavatra, mba anisan'ny mba nahatonga anao amin'ny toerana ohatran'izao koa ny fisiako. Zao e, herinandro lava be, ataovy aloha izay ahitanao an'izay vola izay, na hoe farafahatsapany aza hoe tsy ampy kely fotsiny ilay izy, dia andeferako ianao. Raha ohatra hoe mba mitady 300 millions ho anao ary aho anatin'ny herinandro izay dia ahoana e? Tsisy ilavako an'izay 300 millions izany rangahy ty a! Ataoko inona koa izany? Alao mba ny antsasany ary farafaharatsiny e, mba 700. Zao ary e! Un milliard tsy latsaka no ilaiko aminao. Dia tandremo manao vazivazy ka hoe hitsoaka fa tsisy tany tsy ahitako anao. Tonga dia te tapitra ny ainao. Dia efa miteny aho zay a! Aza avoaka aloha iny. Dia efa miteny aho zay fa za tsy mba mivazivazy zany e! Hitanao tsara angamba ny fiainako hatramin'izay. Dia aza mba nanao basy aho aloha fa matahotra e! Ka henonao ve zany fa ianao ohatran'ny mandohalika eo fotsiny? Ie, henoko hoa zany fa raha ohatra ary mihoatra kely ny herinandro e! Ah, zay aloha fa ndana mandeha dia tadiavo izay un milliard zay, izay no ilaiko maika dia maika. Andeha mandeha any! Eny ary tompoko. Hum, kay tonga elah. Inona no mampiagaga an'le ty e? An? Fa heverin'ilay hoe tsisy tany tsy ataoko an'lah ve? Fada be marina. Misaorina Andriamanitra ialahy mba tsy mandainga ohatran'lah ny vady aman-janaka ialahy fa milaza ny marina hoe amin'ny 8 alina lah vao miditra isan'andro eto fa mitsoaka volan'olona koa ankoatra ny volako any amin'lah. Tsy mitsoaka volan'olona zany Hita fa zany ny marina e! Nahoana lah tsy tratra ato an-trano mihitsy rehefa atoandro fa amin'ny alina foana? Ka miasa ako. Tsy vahiny amin'lah ry Tafita. Ary andao mandrosoa hatrany aloha fa Za tsy handroso fa efa tao foana izay efa ny resaka tao. Tsisy miafina amiko ny affaire-n'lah le ty a! Dia tsy handroso izany e? Tsy handroso aho fa omeo fotsiny ny volako dia mandeha aho. Eh! Raha nanana aho tonga dia nankany aminao. Efa ela letsy izay a! Mbola février anie izao ry Lex e! Tsisy idirako. Na ho janvier na ho février na ho décembre. Fa ny volako omeo 2 tapitrisa ariary tsy banga. Tena ifonana marina e! Hum. Elah anie tena ho vesarako raha izany ny atidohan'lah e! An? Oka, oka, oka aza kendana sefo a, oka. Mba fantatr'elah tsara hoe iza ty manoloana an'lah ty? Oka, tena fantatro tsara e. Efa faninefany aho zao no nitaky ny vola tam'lah fa ndiminy am'zao aho, am'ty aho tsy miala maina tsony fa tsy maintsy mahazo ny volako aho vao miala eto. Na dia ny fihavanana ihany aza ve letsy dia atao ohatr'izao ao letsy Sinon kenda a! zanak'ialahy vavy zany no entiko aloha de de avy eo elah hanatitra vola vao averiko io faravavin'lah io. Rehefa atao fiara maloto ity dia afaka atao maloto a! Tena mba mifona, mba lelafiko ny faladian'lah Lex Tsy fantatr'ialahy marina aho dia ataon'lah an'izany a! Efa mitady anie aho io fa tsy mahita e! Tsy mitady ialahy fa tsisy mitady tsy mahita izany. Tsisy an'izany ary za tsy mino an'izany. Ao fa omeko an'lah aloha le 200 ao ary e! Za lesy tsy mandray ampahafolony a! Ka zay zao ny voahaniko aoko. Omeo ahy daholo a! Ny zavatra izay sahaza ny volako ao tokantranon'lah ao, raha misy. Fa rehefa tsy misy izay a! Dia misy akôro ifanaovako amin'lah izao dia izao ihany, fa tsy hiandry rahampitso. Inona ny zavatra azo rofinao amin'lah ao izany valerina 2 tapitrisa ariary, dix millions. Le télé be vody ao angambany dia dia le salon fa azo ala kely ireo. Zao a, ndao tsika zalahy aloha misaka kely aty resaka. Ndao to dia omeko anao zao zahay tsy Dia io trano lisany io aloha fa tsy mila an'izany aho, tsy mila fatifatin-javatra aho. Ianao aza mbola tsy mijery azy kory. Hidio ny tranon'lah io fa tsy tiako henon'ny vady aman-janak'lah ny resaka fanaovako amin'lah. Aleo eto ihany ka. Sao dia mba vonoinao, mbola majinika anaka anie le Tsy hamono an'lah fa mikisana elah ety e. Misakisana eto. Raha ohatra elah ka iray afera amiko. Dia ho afoiko maimaimpoana ny vola any amin'lah. Tsy ananako intsony lah na ariary ary fa elah ary mbola omeko tambin-karama. Zany e! Fa raha tsy mba diso afera inona aloha le izy? Euh, za maika a! Ny lera koa mandeha. Tongava any an-trano lah rahampitso maraina amin'ny 8 a! Dia any za miresaka an'lah an'ilay izy. an'lah io trano gris gris mifefy be io? Inona izany ilay asa ataoko ato? Gardien? Hoy elah. Tsy ampoizin'lah ilay izy fa zavatra tsy maintsy ataon'lah. Aza mba atao an'izany ry Lex a. Mbola tsy henon'lah akory ny zavatra ho resahako dia ny aza atao an'izany no asesika. Ohatran'ny mampitebiteby ako. Fakana an-keriny no atao ao kidnapping. Ah! Hein. Tena mba aoka letsy a. Tsy vitako izany e. Sady tsy haiko. Hay! Ka ameo ary ny volako zao dia zao e! Zao dia zao, 2 tapitrisa tsy haiko ihany eo. Aiza moa letsy no iterahako 2 tapitrisa eto a? Ka elah mitetatetako, sakaletaka be. Aza atao an'izany letsy a. Tsy vitako izany. Mangina elah. Marina e. Afafao ny oron'lah io. Hum, mosara. Aza ariana ato anatiny ato lesy fa ataovy ery ivelany ery a. Voretra. Tomobilako tsara manitra be koa asian'la mosara avy mifaly lalelo. Alao aho hody dia afaka ampitso ialahy miverena. Mody elah a. Dia omeko Dia mifaty lalana toerana mody any. Raikitra. Elah anie anatina tôbila ary tonga dia vitako zao dia zao e. Nga misy ahita an'lah amin'ireo vitre mainty be ireo? Hum? Tsy hisy mahita an'lah fa aty any lah dia vita. Ka anao lasa tsy anao? Hoe tsy haiko hoa zany. Tsy misy zavatra hay tsy ianarana. Manaraka toromarika fotsiny ialahy a, izay toromarika omeko a, dia manatatanteraka dia vita io. Mazava? Mazava amin'lah ve? Eny tompoko. Fa teny amin'lah zay a. Fa raha vao mifriky le affaire iny mifitavozavozan'lah dia maty ihany ny hafaran'lah. Eny ary e. Fa inona tsara aloha le izy azavao? Zao ary e. Misy sipa kely zay ao an. Eny e, izy moa zany tsy nanambady e, fa za miaraka aminy. Fa mbola tsy fantany koa nefa hoe manambady aman-janaka aho. Azon'lah, zay le afera. De izy io an, manam-bola izy aloha satria zay mpiray afera. Fa ny tena marina koa ary mbola misy volana aty amiko aty. De zao ny kajy. Ny fikantsika tonga ao a, hoe misy vato any, valeur-na 2 milliards. De efa nitondra vato aho reto hoe reto ny échantillon reto. De hoe reto no alaina any. De raha no mi-escorte azy hoe elah mahita an'le carrière sy le boss tompon'le vato a. Zay mantsy ny fanaonay. Rehefa ohatra ka hoe za no miteny aminy hoe misy ary de tonga de miaraka amin'ny vola izy de makany. Fa ny problème-ko fotsiny hoe za direct no mitondra azy makany a. Hain'lah ihany e. Tsy tiako tena tonga de hoe hiseho vatana be amin'io aho. Azon'lah? De ilay olon-tian'lah zany no alaina an-keriny? Mazava ho azy. De ny tsy azoko hoe alaina an-keriny de hoentina makay? Elah lesy vendrana. Ny volany no ilaintsika. Rehefa azo le 2 milliards de zay fotsiny ny tanjona, zay ny but. Azon'lah ve zany e? Le vola fotsiny zany no alaiko, pressena izy hamoaka an'le vola? Pressena izy hamoaka an'le vola, zay fahaizan'lah mi-presse anazy zany izy a, de afaka hoentin'lah ny tomobilany, de alao izy ho very any. Ariana any ankebakeba-tany any zany Zay. izy? Fa izao a! Manafatra ihany aho, tsy asorina hoa ny ainy, tsy ratrana izy, fa juste amin'ny volany fotsiny ilay lahy dia ny fiarany dia vita. Sady za ve letsy dia hahavita an'izany a? Dia izao no sao dia adino, ny findaiany. Ho ento miaraka amin'lah ny findaiany. Azon'lah, rehefa tonga any amin'ny 70 kilomètres miala ny carrière any izany an, dia any no arian'lah somary manao déviation kely nareo dia ario any Ankodahoda any izy. Za ve mahita ze carrière any fa tsy elah no mitarika hoe ary. Dia efa atondro an'lah daholo izany e. Mbola miresaka tsika sy elah rehefa avy eo. Ok ary. Ok, ary andao hidina fa. Fa zao aloha. Hum. Za zany miala main any fotsiny rehefa vita le zavatra, sa mba misy amboniny kely mba azo? Hum, inona no tena tenenina? Hoe le le 2 tapitrisa lahy ty fotsiny zany no samy afaka tsika, sa mba melona karama kely aho? Ka raha vita lahy moa ny afera inona ny problema fa ohatrinona tadiavin'ny lahy? Tokony mba melona 2 tapitrisa ohatr'izay koa ako, vola be zany ve letsy? Hay, d'accord, raikitra izany. Fa izao a! Sokafy tsara aloha ny sofin'lah ianao an'ity. Vao voarain'lah ny 2 milliards dia iny ialahy miakatra aty miaraka amin'ny tomobiliny. Mandra-piverin'lah, tadidio fa ny vady aman-janak'ialahy efa ao ambadimbadika ao. Zay. Hum, bonjour. Iza akia no Roberto a? Namako izy izany, associé amiko ihany amin'ny resaka business-tsika fa izany hoe izy tsy teto fa tany La Réunion foana. Dia vao tonga fo izy koa moa somary métisse aa. Eh, faly mahafantatra anao. Dia faly mahafantatra. Somary sarotsarotra kely ny teny malagasy fa ezahantsika eo mahamety azy an. Hum, za no mademoiselle Olga. Ie, izy izany Olga, efa nazavaiko anazy ihany hoe misy relation tsika. Fa izy izao akia an, ny tena tondianay roa lahy reto an, dia mahakasika resaka business foana. Fa mahita source be dia be izy zany amin'ny resaka vato a, dia misy echantillon zao eto jerendry hum, nentinay. Ah ouais? Tu vois? Hum. Hum. Mbola tsy nananantsika indray ity an. Tena tsara, carrière vao nisokatra. Hum. Carrière vao vaky izy ity a, dia misy an'ireto karazany ireto izay tena valeureux tokoa ilay vato. Manana carrière izany ianao? Oui, betsaka. Betsaka à Madagascar. Dia heureusement zany hoe manana tombony tsika sy ny ry satria taorian'ny diany avy any La Réunion zany dia tonga dia tsika aloha no mahazo marché amin'ny voalohany. Ie. Tsara kosa. Somary efa sarotsarotra ihany vao nahazo anazy. Dia zao akia ny programme. Tsy haiko an fa tokony départ zany nareo demain. Hay tonga dia rahampitso? Rahampitso mandeha dia za koa mbola misy an'le rendez-vous-ko amin'le sinoa vaovao le le mampiditra marché amintsika iny dia tsy azoko ilaozana le ataoko tadidin-dry le hoe rahampitso le fotoanako aminy. Dia izay irery izany mandeha? Atokisana ka. Misy garde de corps ne izy efa manana dia izay koa miaraka amin-dry ihany e. Dia tsy haiko, izy moa mbola manana olana kely ny fiarany fa fiaran-dry ngamba no entina makany fa ny camion zany efa prêt daholo any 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 am-potony amin'ilay izy miverina mankaty. Fa azo ny vato fa tsika mandeha makany sisa. Misy garde de corps, tsisy atahorana. Zavatra efa vonona ao ilay izy dia mifampiantso fotsiny aho dia tsy hanaiko ndry dia avy eo tsika tonga dia makany amin'ilay fo makany amin'ilay olona mandray an'ilay vato rehefa avy eo. Efa milamina izany fa omaniko fotsiny vola dia izay izany e. Izay mihitsy satria ilay sinoa resako rahampitso izay no nandray an'ireo vato ireo e. Izany hoe efa milamina daholo izany ny programa rehetra fa juste ny programa ndry fotsiny tsy haiko hoe disponible ve ndry mandeha rahampitso. Humm. Valeur ohatr'inona moa izany ilay izy? Izy madama tsy vola be fa deux milliards. Tokony ho cinq fa aminareo deux milliards. Ah ok ary. Misaotra betsaka Monsieur Roberto a. Tsara kosa izany. Fa aleo aloha tonga dia asiana champagne kely e, arrosage sa ahoana? Ok. Izay no tsy ahafoizako an-dry ity izay. Ok ary sady izay koa vizambizana. Zavatra sera mahafinaritra be izany. Aleo aloha andeha hikarakara kely aho dia tamy eo. D'accord. Fa olona tsara be ohatr'ireny ve letsy dia atao. Calme elah, iny izy iny. Dia zao an, mbola averiko, tsy asorin'lah ny ainy an, tsy ratran'lah izy an, fa ataon'lah fotsiny an, zay azahoana ny volany aminy an, dia ariana any izy, dia hoentin'lah miverina ny fiara. Ohatran'ny tsy ho vitako letsy a. Hum, zay e, iny ihany izy fa tamy. Ao, mandraisa vera. Ok, ok. Ndry koa ki dia misahirana. Hum. Io monsieur, io, ataovy lesy a. Tsy inona ary ho amin'ilay sera vaovao e. Ok, ok, ok. Monsieur iza moa izy teo raha tsy mahadiso? Monsieur Tafita. Monsieur Tafita? Tafita Roberto. Eh, ohatran'ny tsy izay mantsy ilay henoko omaly. Mbola lavitra angaha tsika izany? Mbola lavidavitra kely. Izany ve? Fa lalana tsara, tsara lalana. Mety mbola misy adiny firy eo? Peut-être 2 heures ou 3, je sais pas. Azafady madame tsy tadidiko koa anaranao. Fa complet vola any. Vola vidanana vato. Ny vola vidanana vato 2 milliards fa complet any. Ah ah, efa complet ka. Aiza nasianao azy? Efa tsara pirina ato anaty fiara ato fa aza mieritreritra ianao ka. Hum, ohatry ny hafahafa ity izany. Inona koa izao ny antony anontaniany an'izany? Tahaka izay aho tsy nandeha irery taty. Izaho ity tsy nitondra n'inon'inona fa dia vola fotsiny, tsy nampilaza ny rêve akory. Azafady madama kely midina ianao fa zay maika andeha. Maninona? Midina ho ahy ianao fa anay maika andeha midina. Fa ahoana e? Vazivazy ve ianao sa ahoana? Tsy mivazivazy aminao aho a. Ô taty le telephone. Fa iza ary ty? Ô taty le telephone dia ndana midina. Lo. Vonjeo! Za tsy hoe zay vonjeo anao e. Vonjeo ra olona! Io ra olona vonjeo eo a. Zay, midina hoa! Ampy ty vola ity a! Hum. Dia ho sanatria ve dia ravina taratasy no amenoko an'ireo e? Zavatra efa mivangongongongo be io. Kay rehefa noterena nahavita ihany. Tsy misy mission ampanaovana an'izao bandy izao tsy ho vitany re madama. Ary may vava ianao rehefa nahita an'ilay izy a! Nareo ohatran'ireny hoe miara-miasa amin'ny olona tsy alehany ireny. Mba olona mba meilleur ihany mibanta tao amin'ny olona nampiasainao ve dia dia vola kely ireo dia tsy ho hita telo andro? Fa na zany na tsy zany aza aloha dia za tsy miara-miasa aminao intsony. Ah? Zaniko. Aza atao an'izany moa Zarako aza patronne. ty azoko. Tsy mila anao intsony mihitsy aho. Fa sao dia mivazivazy ianao? Otry. Oviana aho no nivazivazy taminao? Ndre mandeha ve ny sera ohatran'izao dia tonga dia horoasina ohatr'izany fotsiny aho? Tsy mila anao intsony aho an. Za kosa aloha tena mampitandrina anao an. Fa raha manao faly mahazo ohatran'izao no ataonao dia mba manana ny tokony ataoko koa aho. Ataovy izay ataonao ko. Inona no rarahiko an'izany? Ohatran'ny mampihatra fahefana loatra ianao dia ohatran'ny manindritsindry ny madinika. Mandehana anao mandeha fa kalakinikov nge ty tanako ty e. Tsy misangy aminao aho. Hay. Eny ary fa hiala ny bandy e. Tsy ho hita. Lasalasa any koa e! Tsy ho hitantsika eo ve ny tohiny? Dia izay sy izay ilay izy commissaire. Hum, dia firy moa izany zalahy ny niaraka taminao tany? Roalahy zareo. Tsy fantatrao mihitsy moa izany zareo ireo? Sa olona efa fampifandray taminao, efa fantapantatrao? Ah, olona tsy tsy mpifandray aminà zareo fa namany. Namanao? Eh, eny Andriamatoa Commissaire satria na izaho ary mahatsapa tena voafitaka. Satria dia olona natokisako loatra io lehilahy io ary tena mpiara-miasa amiko hatramin'izay. Zany, fa na izany ary anie ramose miainga avy any aminao zany ny fanadihadiana e, tokony hoe hitanao ny toerana misy azy, ny fonenany, ny asa ataony. Eny sefo, izahay aloha dia fantatro soamatsara mihitsy momba anazy manontolo hitako ambanin'ny tranony. Satria tsy maintsy tsy maintsy miainga avy amin'izay mantsy ny anaovantsika ny fanadihadiana rehetra rehetra. Eny tompoko. Mazava ho azy izany fa tsy maintsy ianao aloha izany miaraka aminay a, manao fanadihadiana rehetra rehetra any. Ien chef. Ia, manondro ny havany, ny ohatr'izany mba ahafahantsika mahita. Izy mantsy mety hoe efa tsy ao amin'ilay trano intsony amin'izao e, tsy maintsy efa niala tao izy nitsoaka. Ien chef, fa mba isaorana an'Andriamanitra aloha ary ilay olon-tiako mba tsy natao nenenina tany na hoe vonoiny tany. Izay no mba zavatra. Humm, izay aloha dia efa izy e. Fa hono hoa madama, ahoana marina moa izany ny fomba nafahanao tany e? Nafahanao niala tany amin'ilay toerana lavitra be tany tonga aty? Ka za tsy natao ninininona fa izy tonga dia niteny anah hoe midina ao anaty fiara dia dia natosiny aho mafy be izay ihany ny farany dia lasa izy nirimorimo tamin'ny fiara dia za teo an dia tantsaha nandalo teny no nanondro anah lalana fa za tena tsy hitako hoe aiza ilay izy any ankodahoda be tsy fantatro. Tapak'andro aho nandeha tongotra nitady izay hivoahana fa tena tsy hita mihitsy. Izy ne zany tsy nieritreritra ny hanao inona anao mihitsy fa haka an'le vola sy hitondra ny fiaranao handositra fotsiny e. Izay indrindra. Ary koa efa nomanina mihitsy ne zany raha izany e. Dia za ary tena tsy nahafantatra ny haninona aho fa dia nentim-pahatokisana e. Moa tsy vao izay koa no aferan'ny fanaovanay fa efa maromaro. Fa tena za aloha maniry an'izay olona izay ho tratra mihitsiny. Fa tena tsy mendrika ny ho gadraina intsony izany fa tonga dia tonga dia atao fitsaram-bahoaka. Tsy azo atao izany ramose a! Aleo ny fitsarana ihany no mandray an-tanana azy. Fa ny mombamomba ny fiaranao moa izany any daholo e? Eny tompoko. Tena nanenina mihitsy aho sy ni-escorte azy tany sefo a! Erreur be mihitsy aloha izany nataonao izany e! Vola be ve no entin'ny madamanao tany dia navelanao handeha irery tany izy? Izao madama a! Soraty eto ny numéro an'ilay tomobilanao sy ny mombamomba azy. Dia afaka mandeha angamba ianao fa ramose kosa mba miandry kely aloha. Eny ary. Tsy afaka mody miaraka aminy aho. Mba miandry kely eo ivelany ianao fa andamindamina kely izay dia ianao avy dia miaraka aminay manao ny fanadihadiana sy mijery an'ilay toerana. Ien sefo. Raha ny fandinihako azy Rasefo ohatran'ny hoe ato amin'ity trano ity e. O rangahy ty a! Ohatraohatrany ve sa tena ato? Tsy sûr akory ne ianao amin'ilay toerana hitondrana anay e! Teto ka! Teto, eto mihitsy le fotoana, le trano. Fa fotoana ahoana e? Fa nga moa tsy hoe namanao akaiky dia efa miaraka aminao, mpiray asa aminao? Ka izy amin'ny maha business man azy dia indraindray izy miovaova, indraindray izy any amin'ny hotely aza, fa matetika aloha eto izay no fanao fotoana rehefa misy rendez vous atao. Hum, tsy mazavazava anie izany valin-teninao izany ramose e! Dia tena sûr izany ianao fa tato ilay trano? Tato ilay nitondrany anao? Ie, tamin'izay. Amin'io ity trano itondranao anay ity, trano ohatran'ny efa ela tsisy mipetraka anie e! Ka ka hitanao, izy tany La Réunion tany dia talohan'izy nandeha nankany no nipetraka tato fa izy avy any tsy fantatro hoe aiza indray. Fa efa ela ve nareo no niaraka farany sa vao haingana? Aa ka talohan'izy tany avelany no tena nifanerasera izahay fa izy avy any iny no ni-proposer an'izay programme miaraka amin'i madame mademoiselle Olga zay dia iny tratrany iny. Manahirana izany ramose a! Amin'io le trano, trano ratsy be nefa le olona teneninao anie ka olona manam-bola e! Ka zany efa teneniko an'i monsieur le commissaire zany ohatry ny efa nialana efa ela le izy zany avant an'izy nankany La Réunion efa niala tato amin'ity trano ity de ze izy avy any no tsy fantatro hoe aiza ndray. De taminareo nihaona zao ary e, izy vao tonga avy any La Réunion, mbola taty ihany ianao no noentiny sa taiza? Aha, ta tonga dia tany amiko izy nivantana, dia tany izay no nifampiresaka. Eny tompoko. Hum, dia inona izany ny ataontsika e? Tsisy olona mantsy ity dia ho aiza indray tsika? Sa misy numéro téléphone? Ah, izay izy avy any tsy mifampiresaka téléphone intsony fa tonga dia mivantana no ifampiresahanay. Oadray! Tsy logique izany a! Nareo ve mpinamana sy mpiara-miasa dia tsy hifampindray numéro téléphone? Amin'io mpinamana akaiky. Ka efa nazavaiko an'i sefo teo hoe talohan'ny tamin'izy tany andafy no mpinamana izay fa rehefa tany izy dia tsy nanana relation intsony dia tsy nanana numéro intsony aho dia izy tonga izay moa za koa nanadino naka ny contact-ny tamin'izy vao tonga teto teo izany no hitako hoe erreur-ko. Ary. Fa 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 tena tsy tsisy tsikombakomba iraisanay sefo fa tena hoe tena fitaka fotsiny izao no nataony za ary izany no fitahany voalohany anie e. Za anie mbola tsy niteny hoe miray tsikombakomba aminy ianao e. Ka ohatran'ny hoe lasa mihafahafa amiko ianao amin'ilay valin-teniko mantsy dia matahotra aho hoe sao dia sanatria. Ah, mbola manadihady aloha tsika hahafantarana ny marina fa ianao sahady ity nitady hibaradaka. Aha. Ary tsy naneho mpiseho havany na vady aman-janany, tsy hitanao hoe aiza no mipetraka reo, mba hahafahantsika manantona ihany koa mantsy. Manambady ihany izy efa nisaraka dia tsy hitako hoe lasa aiza ilay vadiny amin'izao fa ze havany tsy fantatro tompoko. Ndao andeha ary aloha e! Dia ny numéro anao aloha angamba mba apetraka amiko. Ah, tsy maninona fa omeko anao ka aty ny carte de visite-ko. Dia mila mba azo antso foana ianao dia afaka foana koa rehefa misy ilaivanay anao a! Vonona foana ary hitady an'izany olo-meloka izany ka. aloha izany madama kely tsy maty fo aman'aina. Misaotra akia. Ary fa angaha ianao marary? Aa, tsy maninona fa reradreraka fotsiny. Afaka miresaka amiko izany. Hum. Ahoana? Talohan'le ianao hoe handeha iny moa izany ahako no efa saika hiresaka fa tsika koa ohatran'ny somebiseby be le hoe ianao handeha dia tsy ary nisy fotoana niresahana intsony. Hum. Dia ahoana? Fa hitanao izany le rangahy hoe vazaha moa izany izy le vazaha mainty be ireny? Ny niaraka tamin'i Alex? Ie. Hum. Hum. Dia ny resany teto any ohatran'ny kihafahafa zay. Fa nga ianao teo? Henoko le izy ko ah zavatra nanao zavatra tatsy ambadika tatsy. Dia ahoana hono? Ahoana re izany no hanazavako azy aminao e? Tonga dia tantara fotsiny e. Hitanao izany? Hum. Le ray le hoe Lex moa? Alex. Ie, iny izany no ohatran'ny niteny hoe kidnapping zany nga hoe le inona fa. An? Ie, le hoe Lex mihitsy izany io an. Dia ahoana koa? Dia le hoe vazaha mainty be ty ary ohatran'ny tsy ary vazaha akory ko. Endry tsy niteny ohatran'iny fiteniny iny izany fa ohatrantsika. Andre kaky ô, tena ohatran'ny fiteninay avy any an-tanàna koa aza. Ah! Ie. Dia ahoana koa? Dia hoe misy vola be izany hoe alaina any aminao nga? Tena marina ve izany? Eny hoa madama. Dia hoe eo anga aloha anao, dia hoe ny taovanao hoe izany tsa misy kitihana. Maninona tsara? Hoe tsary atao misy maratra ve izany no tiany tenenina sa hoe manakory? Dia hoe ny tômôbila koa izany alaina Tsara haiko la alainao na alainy. Tena marina ve izany ry Raivo a? Taoko ako tatsy ana tatsy ambadik'ilay seza tatsy. Tena sofin-dry roa mihitsy ny naheno an'izany a! Ako aza lazainao fa diso maheno loatra ko. Andao tsika sy ndry izao dia izao dia ho any amin'ny commissaire. Mila tantarain-dry any daholo izany zavatra henon-dry rehetra rehetra izany. Hoe ako entin'i madama kely any amin'ny polisy ve? Andao fa tsisy mampatahotra izany e! Miteny fotsiny ndry izay henon-dry. Avy izy zany gadrainao tahaka izay koa aho tsary niteny an'izay ka. Dia aleon-dry ahy izany maty antoka eto. Fa inona tsara hoe le atao any? Tenen-dry any fotsiny ny zavatra henon-dry niresahan zareo dia izay. Dia ahy zany tsa migadra? Tsisy an'izany. Andao. Tena mba tsy rariny mihitsy ny nataonareo ry Lex a! Elah daholo ny anton'izao rehetra rehetra izao rangaha! Raha tsy elah tsy tonga aty am-ponja aty aho. Raha mba nanaiky manko elah zay hoe mba afaka 2 andro averiko ny vola lah tsy tonga aty aho. Ka efa reny ny zava-misy ko nga sitrapoko moa no nahatonga antsika aty e! Mba teren'ny zava-misy koa aho. Mba fantany hoe mba manahoana ny vady aman-janako any zay. Zany ko. Ze raha tena tsy tsy rariny nataon'lah e. Ohatra misy miantso aloha zany sa ve tsy tsika zany e? Misy mamangy angamba. Avia nareo misy mamangy. Eny sefo. Io ny elah. Ahoana akia chérie? Ajanony aloha le chérie a! Dia mikisakisa ery alavidavitra ery. Tena mifona madama, dia ery daholo ny anton'izao rehetra rehetra izao. Fa mbola miresaka amin'ny olon-tiako aho. Izao, ny anton-diako aty a, tsy hamendrofendro anareo akory, na koa hoe handatsa. Fa fantaro tsara fa ny marina rehetra tsy maintsy hipoitra foana. Sady ilay izy anie madama izy daholo ny antony e. Tena tsy faniniako ireny fa forcer-ny aho. Nondraisina lesy ireny fa aza mialaala olana eo a. Sere a, tena. Fitaovana fotsiny aho. Ze teneninareo eo e, efa vitanareo izy iny a, fa fantatrareo tsara izay fa ze nafafy tsy maintsy jinjaina. Mba ataovy izay mety madama mba hivoaka mahanena ilay vady aman-janako. Lery daholo ny anton'izao. Olga. Mba, mba, mba afaka mamerina kely jery todika ny fiarahantsika ve ianao? Ajanony any mihitsy izany Fiarahana resaka zao ao izany. foana elah no tokony higadra ato fa tokony hiala mihitsy ah. Raha ny hatezerako no nampariko taminareo an, dia efa tsy haiko intsony angamba, fa ampy tsara ho anareo angamba ny lalàna mifehy eto. Dia efatra taona an-tranomaizina kosa ve tsy ho antitra ato vao tafavoaka? Mety aminao izany ry Alex a! Zany mihitsy madama, fa za tena mba miangavy anao madama mba alao mba hivoaka. Ianao moa izany no te hanaiky ataony fitaovana fa ianao aloha ry Alex a, tena diso fanantenana taminao aho, tena tsy nampoiziko. Tena olona sady tsy matahotra an'Andriamanitra ianao no tsy mba misy sentiment akory. Za ve olon-tianao a, dia sahinao ny nanao an'ireny, ary raha mitohy izany io affaire io a, mety tena lasa hatramin'ny aiko mihitsy. Marenina elah aloha fa aza miteny e. Mifona izay no azoko atao hoe ela loatra ilay efatra taona. Ao fa honerako izay azo honerana ho solon'ny hatezeranao sy ny alahelonao raha izay dia dia mba mangataka re aho e. Mba tadiavo fika ny mba hialako ato na dia mba hoe mba hivoaka any ivelany ary aloha fa tena tsy ho tantiko ny mijanona ato efatra taona izany. Ee, raha ny amin'izay aloha dia tsisy azo atao an. Fa jinjao izay nafafinao. Tena mifona madama. Nananany trosa anie dia izay no nasiany nanao an'ireny e. Na izaho koa Izay anie. nahatonga anah tsy nikasika anao mihitsy. Tsy hino ahy ianao fa tratran'ny pression anie ahy e. Nisy olona nanam-bola tamiko dia tena namofy ny aiko hoe tena ho vonoiny ho faty aho raha vao tsy tsy ho tafaverina ny volany dia lasa nanaonao foana aho e. Tsy nieritreritra aho fa tena hifonako re izany ry Olga a. Dia za zany nataonao sorona? Za mba nandray anao tena hoe olon-tiako an! Ianao moa zany mety hoe nanao hosoka teny fotsiny. Dia zany no nanaovanao anah? Za madama tena efa tsy nazoto aho fa ni-forcer-ny aho. Natao sorona ny zanako vavy rô vao tsy manao an'ilay izy aho. Fa mba avoahy tato aho. Mangina fa aza miresaka betsaka zavatra tsy Aleo le tsy hiseho daholo ny marina. En plus koa zao ianao vao fantatro fa manambady aman-janaka. Iza niteny an'izany? Ahoanao inona izany e? Tena manana mihitsy io madama a! Anakiroa ny zanany. Dia izay, jinjao izay nataonareo an, hanafaro taranaka mba tsy hanao ratsy, fa ny zavatra rehetra tompoko dia mivaly avokoa. Mifona madama a! Madama Mba mangataka ary e! Ny anay anie efa divorcé zany efa tantara taloha fa ny manambady afa efa taloha e! Ary teneniko anao an, fa raha tsy rêve mpanampiko iny, tsy nahitako an'izao marina rehetra rehetra nataonao anah zao. Izany tokoa ilay hoe aza atositosika ny ondry botry fa tsy fantatra izay hanao kambana. Tena nahavita soa tamiko iny mpanampiko iny. Olga, aza ariana ato za e. Madama a, tena mifona e. Marenina letsy e. Elah aloha higadra izy madama fa tena Tsisy azoko atao aminareo fa jinjao eo ny nataonareo. Dia laviko re ny faladianao chérie a. Toka aloha sefo a. Verezam-bola. Domoina, Simonette, Eva, Tahiry, Eddy ary Hery no nilalao ny tantara.